Izao indray tsika dia hiaraka hivavaka hametraka izao tontolo andro mahafinaritra izao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Misaotra anao tokoa izay Andriamanitra Ray eo noho ny fahasoavanao lehibe ka mbola nanomezanao anay indray ity tombon'andro mahafinaritra ity. Izao andro izao tokoa Andriamanitra ny andro izay nataon'i Jehovah ka hifaly sy hiravoravo amin'izao izahay. Misaotra indrindra satria raha nanokatra ny masonay izay dia ny famindram-ponao nitsenanao anay. Ary mino koa izay Andriamanitro fa ny famindram-ponao hatrany koa no mbola hitondranao anay amin'ity tontolo andro ity. Misaotra Jesosy Kristy amin'ny fanatrehanao fa Ianao koa nefa niteny fa momba anay mandrakariva ny mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Dia mino izay Jesosy fa miaraka aminay Ianao ary n'inon'inona izay rehetra mbola lalovanay amin'izao tontolo andro izao dia fantatray fa tsy mandeha irery izay fa Ianao momba anay, Ianao miaraka aminay. Misaotra koa ny amin'ny Fanahy Masina Anao izay nomenao anay ho mpanolotsaina, ho mpanampy anay, ho mpampahery anay Jesosy o! Dia tena hoe manana fahatokiana, manana tombon-tsoa lehibe tokoa izay Andriamanitra o, manana Anao. Ka dia aoka ho voninahitry ny Anaranao ny fiainanay androany, ary isaoranay Anao lehibe Jesosy o, ny fahasoavana mitafotafo izay atolotra ho anay, ary koa Andriamanitra o ny halehiben'ny famindram-ponao aminay tsirairay avy rehetra dia mametraka ity fotoana ity izay mametraka izao tontolo andro izao izay ny tontolo andron'ny tsirairay avy rehetra izay miara-mivavaka amiko eto Andriamanitro dia ho am-pelatananao nanankinanay fa izay rehetra Andriamanitro tarihanao no zanakao ka dia Fanahy Masina anao anie hameno anay hitarika anay hanolo-tsaina anay amin'izay rehetra ataonay koa fanapahan-kevitra rehetra Tompo dia aoka tsy ho avy aminay amin'ny maha olombelona anay fa aoka ho tolo-tsaina avy aminao ka dia tariho izay Fanahy Masinao ary misaotra indrindra amin'izay rehetra efa nomaninao handalovanay ho lalovanay amin'ity tontolo andro ity. Voninahitra Jesosy dia ho anao irery ihany ary ho amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Aleloia.